vola fanampiana avy amin'ny filohan'ny repoblika mitaky ny anjarany ihany koa ny sehatra hafa. Sampam-pikarohana Ratsimamanga nahita fanafody tsy hidiran'ny coronavirus. Fitiliana Covid-19 misy misandoka sahady. Ity ny valandresaka natao ho an'ny mpagnano gazety izay notanterahany sampam-pikarohana Ratsimamanga momba ny aretina Covid-19 tetsy amin'ny fibeny teny Avarabohitra Itosimo no nanatanterahana an'izany. Nangala ny vaovao sy nanangona an'izay indrindra i Asin'Andriamalala sy Toky Ramarila. Singa efa fampiasa nentina ny adina tamin'ny tazomahery sy ny karazana aretina nitovy seho amin'ny coronavirus no natambatra. Ka nahafana namoaka fanafody maromaro ahafana mampiakatra ny hery fiarovana ao anatin'ny vatan'olombelona hisorohana ny coronavirus. Tsy mahafaty io virus io anefa ity vokam-pikarohana vaovao ity, saingy kosa ampisorohana tsy hidiran'ny virus io ao amin'ny vatan'olombelona. Dia ny zavatra hitanay dia nahita fanafody anankiray izany zay hoe ahitana zavatra hoe misy afahana miady an'io coronavirus io. Zavatra misy zany satria mpikarika ato aminay dia anisan'ny mpikarika koa malaza satria ny publication scientifique dia manazava tsara ary koa hoe mivavolombelona miteny fa anisan'ny manana lanja ny mpikarika avy ato amin'ny miraha. Zany hoe tiana tenenina zany dia reto fanafody zay rehetra hitanareo reto dia misy données scientifiques laza ny efficacité zany hoe ny herin'ireo fanafody ireo amin'ny aretina zay azotsika rehetrarehetra. Izy io ny zavatra ataonay hoe maninona moa raha ohatra fotsiny hoe ampitanjahana zany ny atao hoe système immunitaire zany fierovany ny vatantenan'ny olombelona. Zay zany no zavatra hoe atao fa ny fanafody ireo tsy mamono an'ilay virus. Raha ny fanazavana trany dia aparitaka manerana farmasia ireto fanafody ireto. Amin'izay lafim-baovao izay hatrany dia tsy kely lalana ny ratsy satria dia misy sady ny magnararaotro amin'ny vanim-potoana sarotra izay lalovan'ny firenena amin'izao fotoana izao. Misy ireo mahavita mbola misandoka manambaka ny vahoaka hatrany. Nanao fanadihadiana momba izay indrindra i Germaine Menjanahary sy Mathieu Princy. Raha mbola miororo amin'ny resaka coronavirus ny vahoaka dia efa misy sady ireo miketrika zavatra hafa. Androany dia niparitaka tamin'ny tambazotra sosialy fa misy ireo olona misandoka ho mpitsabo izay anao fitiliana Covid-19 miditra any an-tokantrano ary mananaraotra mangalatra izy ireny araka ny fampitam-baovao nataony avy ao anivony ny polis-pirenena. Androany maraina dia teny amin'ny faritra Ankadimahoaka teny no nikasa anatanteraka ny asa ratsy ny ireto vavalim-pirenena ireto. Raha ny vaovao dia sendra nandalo ireo mpitandro filaminana nanao ny fisafona ary dia nitsoaka ireto mpisandoka ireto. Ny fiara avy any amin'ny CCO na ny centre de commandement opérationnel ihany no afaka manao izany izay ahitana mpiasan'ny fahasalamana sy mpitandro filaminana ao anatiny hoy ny polis-pirenena. Nampahafantatra ireto farany fa miantso ary mampandre mialoha ilay olona ahazahoana fahasalamana ny ekipa Covid-19 vao tonga eny an-toerana. Manentana ny vahoaka ny polis-pirenena mba hiantso ny mpitandro filaminana akaiky azy indrindra raha sendra misy ny tranga mifanohitra amin'ireo voalaza ireo. Raha ny antotanisa farany nentin'ny profesora Vololotina Anta-Marie Daniel teny amin'ny CCO Covid-19 eny Evato tamin'ny rora latsaka fahatelo dia 7 ireo mitondra ny tsimokaretina, 12 tsy misy soratra retina, iray misy hafanana. Tsy misy ny olona vaovao ka pozitif hatramin'ny omaly ka hatramin'ny 12 ora teo. 50% natao fitiliana nanomboka omaly tamin'ny 12 ora ka hatramin'ny androany tamin'ny 12 ora izay nanomezana ireo vokatra ireo. Ny nanaovana fitiliana dia ireo rehetra nandeha fiaramanidina sy izay rehetra mety mifampikasokasoka tamin'izy ireo ary ny mpiasan'ny seranana Ivato ny fanerasera mivantana tamin'ireo mpandeha sy ny ekipage rehetra.
Fa saika mampiova ny fomba fiasa sy ny fomba fiainan'ny eo anivon'ny tokantrano kiraikiraiky ny fisian'ny fitokana monina eto Antananarivo tahaka izao na ilay antsoina hoe confinement. Nanao fanadihadiana manodidina an'izay indrindra inoro fitiavana nijery ny tokantrano vitsivitsy amin'izao fitokana monina sy fiboana an-trano izao. Ny andindin'izay eo amin'ny sarin'ny Tokra Marolahy. Fotoana anararotana nanaovana ny asa aman-draharaha ny confinement ho an'ny ankabeazan'ny tokantrano nataoninay androany. Indrindra ho andreo miasa tena atao ny hita teny amin'ny cité Ampefilo. Mafisina mivavaka tao satria miatrika adogoavana be firenena. Tsy ho anay rery ihany fa tena ho an'ny malagasy rehetrarehetra mihitsy. Dia samy fiainana andavanandro ihany satria za miasa tena dia manjaitra mamita ny asako isanandro. Dia rehefa reraka satria tsy afaka miserasera amin'olona loatra izany dia milalao telefona. Dia mba ato amin'ny telefona mijery ny vaovao. Eny mijery fahita lavitra ihany. Fonfo zay vao maraina dia mivavaka manakina fiainan'Andriamanitra amin'ny tompo. Dia avy eo zay mifoha zay moa manana épicerie kely dia maka mofo amin'ny 10 maraina. Dia manao sakafo maraina zany zay ny tenako. Dia avy eo zay sy ny vadiko lasa mandeha maka entana satria maka entana isanandro zay dia mijanona ato an-trano amin'izay zay. Mahatsiaro sairana avokoa ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy ny amin'ny fitadiavana ny sakafo andavanandro. Tsy misy ny teti-bola manokana hiatrehana ny valanaretina Covid-19 fa izay kely eo am-pelantanana no tsitsiana. Tsy maintsy miatrika izay atrehan'ny olona rehetrarehetra fa ny zavatra hita taratra aloha atreto raha mijery lavidavitra kely ataontsika hoe mihoatra ny herinandro fotsiny dia tsy ho ampy ho enti-manana io fa dia angatahana amin'ny tompo hoe ahoana indray ny fomba hiatrehana amin'izany fa izy mahay mamaly vavaka sady afaka manoro hevitra amin'izay tokony atao indray. Olana goavana ho an'ny ankabazan'ireo tsy maintsy mivarotra isanandro atao fivelomana ny resaka confinement amin'izao. Raha toka tsy misy mantsy ny vary amidy izay tena ilain'ny mponina amin'ny andavanandro dia voatery manakatona tsena izy ireo rehefa tsy misy izay entana izay. Fa manodidina n'izay vaovao izay hatrany dia efa niteraka resabe sahady ny momba n'ilay fanampiana omeny ny fitondram-panjakana. Efa nanomboka androany moa ny fizarana izany ho an'ireo zokiolona. Nomena Andriamana Misata no nanao ny fanadihadiana teo amin'ny sarin'ny Mathieu Prince. Mahatsiako teny voilika io gizete eny amin'ny fasankarana manoloana ilay vola fanampina ny meny fitondram-panjakana mitaky fitovinjo ity sehatra ity. Zay zany solotenana mpiasa amin'ny guichet amin'ny national ara-panjakana fa atao anatin'izay tsy fandehanan'ny tomobila zay zany dia 7/7 zay eto amin'ny taxi brosy amin'ny noho ny fijanonan'ny olona maro tokony hody. Halina moa zay na henany hoe mahazo ny taxi, mahazo ny makorela, mahazo ny recevera, reny ara mbola mana-karena noho zahay mpiasa eto satria mpiasa raikitra eto zay dia mba mangataka an'izay dia ireo voizera tokony andeha ireo re mba sivy kabine eto hijerevana amin'ny fahasalamana fa na izay miasa 7/7 eto dia matahotra satria ny anara zao voizera avy amananara dia netiko any an-trano noho ny tsy fananany toerana eto nefa ho an'ny manakara. Fa mbola tsy misy vahaolana hatramin'izao ireo vahoaka tavela eo amin'ny fasankarana tsy mbola misy fitondram-panjakana anjery. Tokony ampiasaina ihany ilay taxi brosy dia mandeha fitiliny dia ilay olona mandeha tongotra lasa mandeha tsisy taxi brosy mety ho matina ho nanana any. Ny coronavirus tsy mahafaty fa dia vahoaka ny mosarena ny tsokiny. Dia na ihany zany misy maty babako nagnafatra anahy izy dia zay mizaly eto zao paty efa sy tratra malahelo zay zao. Le fardofa eo zao tena mizaly eto marakembana sisy sakafo sisy vola namako kafe namako dite zay mampalahelo anay mba zafady aminareo mitondra ny fiainana mba sokafo ny tomabily hombanay mba mezo sakafo zahay. Yay koa zao baka vibe andeha marovoay ya ihany zany mangany endrinay marary koa marary be mamako dia nagnafatra izy kaika zany ay aveto izy ihany zao da tsy mifakare telefony izy eo tsy mifakare ino dia eto izy tsy fantatsy izy ihany na maty tsy fantatsy izy ihany na velona tsy sakafo izy eo zanakanay mitomagny rano nomendreo maly fa tsy vary dia akondro raiky zanakanay zao eto mijaly mba zay zao fitarainana aminanay koa. Manaraka antsakany sy andavany ny fepetra napetraka ny fitondram-panjakana ny eny anivon'ny Garamakiandotapenaka amin'izao fotoana izao. Aolo tanteraka ny toerana nandalovan'ny ekipa ny
Ampanao gazety ny MBS tamin'ity androany ity. Vaovao tateriny nomen'Andriamana Misata sy Mathieu Princy. Tahaka izao ny zava-nisy teny amin'ny tobo fiantsona fiara fitateram-bahoaka teny Andotapenaka androany. Mangina tanteraka, tsy nisy ny mpandeha, tsy nisy ny taxi brosy. Ireo olona izay naniry aka fiara eny dia voatery tsy maintsy nanatony ny vato maka taratasy manokana, saingy efa tsy tompona ndraikitra amin'izany intsony ny eto Andotapenaka. Betsaka ny mpandeha tena ny menimenina, be dia be ny tsy lasa teo, nisy amanjatony mihitsy nisy teo. Fa tamin'ilay andro voalohany iny aloha mbola nisy nangalatra nandeha nitondra tany ihany. Zay tsy niainga tato amin'ny tobi-piantsonana zareo fa mitotoana tany Ambohidratrimo sy tany Talatamaty tany dia niainga ihany. Nisy teo amin'ny 7 teo mbola tavela teo omaly dia nahita fiara mazoto hitondra zareo dia lasa nandeha nanao fangatahana tany Ivato satria hoe misy an'ilay autorisation spéciale. Dia nandeha tany zareo niaraka tamin'ilay fiara dia matoa izy tsy miverina intsony dia lasa zany zareo. Fa fotoan-tsarotra ho an'ny akamaroan'ny malagasy jiaby moa amin'izao izay lalovan'ny firenena izao, indrindra tsy ao anatin'ny fahasalamana ihany fa eo ihany koa ny tsy fisian'ny vola. Misy ny filaharana araka izany eny amin'ireny banky ireny. Vaovao nangony ny noro fitiavana sy toky Ramarolahy. Filaharam-beto izao hita amin'ny sary izao ny teny amin'ireny toeram-pitsinjarana vola ireny androany. Milatra akavola hiatrehana ny coronavirus ny ankabeazany vahoaka malagasy. Hiatretrezana provision trano mandritra ny 15 jours dia tsy miasa. Tsy maintsy mikajikajy ihany aloha zany tsy afaka hoe manao fantanena be loatra zany fa tsy maintsy jerena foana zany izay mampety azy. Manana antondia mihitsy ny aho zao. Dia akavola satria fa tsy soana tsony ao an-trano le mijanona ao an-trano efa herinandro e. Dia tsy maintsy mivoaka ianao makavola satria izay tsisy hanina zay ny ankizy nefa tsy afaka hoe hiara-tsavosara izy dia izy hoana anaty trano hohanina anao dia tsy automatique tsy maintsy makavola atao dia milahatra ato. Tsy ampy hiatrehana ankabeazan'ny malagasy ny confinement any an-tokantrano ny vola ampiasain'izy ireo. Ny fidangany vidim-piainana amin'izao vokatry ny fisian'ny valanaretina Covid-19 no antony. Tsy miova fa ny teo ihany fa zany hoe anao fotsiny mahay mandamina izy zany. Mahay mandamina izay eo am-pelantanana ihany aloha. Zany hoe manao le provision moa zany ny tena anazy raha miteny baiko fa ao anatin'izay zany tsy maintsy misy foana fitsitsiana tsy maintsy misy foana ihany. Ny resaka budget aloha dia tsy maintsy miafiafy eo atao izay mba tsitsitsitsena anazy tsy maintsy mba mitsitsitsitsy eo atao izay mba maharitra anazy ny tapabolana satria mbola tsy fantatsy ny hafaran'le tapabolana ilay fipetra le jerenan'ity fahasalamam-bahoaka ty mba tsy voavoana matetitetika zany dia mba mitsitsitsitsy ao an-trano. Ny budget moa tsisy fa ny tanana nentina miady tsy azo atao hoe ampy moa tsy azo atao hoe tsy ampy fa izay eo ilay hiatrehana atao aloha izay andaminana ny fiainana fa ilay fiainana efa sarotra izao dia alamina sy ananana kely eo an-tanana dia mila mitandrina koa tsika satria areti-mandoza ilay izy dia mila mitandrina tsika na dia mivoaka etỳ avelany ary. Araka ny fantatra vokatry ny fahasahan'ny mpanjifa dia mitady tsy araka intsony ny vola eny amin'ireny toeram-pitsinjarana vola ireny eto Andrenivohitra. Toy ny hita teny Ankatso, Belair, Ambohipo. Hatramina moan'ny fanjakana ny fanambarana ny ameana ara-pahasalamana. Fa nanolotra fanampiana ara-pitaovana ho an'ny sambadraraha ny fahasalamana ao amin'ny faritra Atsinanana any Toamasina ny teo anivon'ny orinasa Ambatovy androany. Noro fitiavana sy toky Ramarolahy no mitatitra ny andindiny. Ho fisorohana ny fianaky ny valanaretina Covid-19 no antony fanohanana ara-pitaovana natolotry ny teo anivon'ny orinasa Ambatovy ho an'ny sampandraraha ny fahasalamana faritra Atsinanana Toamasina androany. Nahitana ny tapimbava karazany FFP3 4,500 isa, sari-tanana 570 isa, fitaovana fitsapana hafanana 10 isa, kidoro 520 isa sy ireo fitaovana hafa ampiasaina amin'ny resaka fahasalamam-bahoaka. Mitety-bidy hatrany amin'ny 80 tapitrisa ariary ireo fitaovana ireo. Ankoatry Toamasina, tsy hodisan-jara amin'izany fanohanana ara-pitaovana izay ny faritra Moramanga, Rampitso, alakamisy 20 Martsa. Laharam-pamena ho an'ity orinasa ity, ny lafin'ny fahasalamana sy ny filaminan'ireo mpiasa rehetra miandraikitra ny fahasalamam-bahoaka.
Mirahina amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus ny mponina eny Ambotrimanjaka amin'izao. Nanapa-kevitra izy ireo araka izany ny ampiato ny hetsika famorim-bahoaka aloha amin'izao. Tsy midika anefa izany fa mijanona eo ny tolona ho an'ny mponina Ambotrimanjaka. Vaovao tateriny Germaine Mbs Alarobia sy Mathieu Princy. Nahemitra ho amin'ny fotoana manaraka ny foara lehibe izay tokony ho tanterahana eny Ambotrimanjaka ny volana aprily ho avy izao. Miray fo amin'ny vahoaka malagasy eran'nosy ny mponina ary manaraka ny toromarika ny fitondram-panjakana hiadina amin'ny coronavirus. Be moa zany iny efa zavatra efa vonone fa noho ny fitrangan-javatra misy eto amin'ny firenentsika dia tsy foana izy akory fa miemotra arak'izay zavatra ifanarahana ihany mikasika n'ity resaka aretina eto amintsika ity zany. Miandry fotoana zany tsika izay filaminan'ity zavatra ity dia anarinan'izay zany tsika vao afaka mikarakara ny tsena be indray. Mbola tsy afaka nanome daty mihitsy zany satria tsy maintsy mbola misy fanapa-kevitra avy amin'ny conseil indray zany nametrahana le daty satria mety tsy fantatra izay zava-mitranga eto amin'ny firenentsika manoloana n'ity resaka aretina misy eto Madagasikara. Tsy afaka nanome daty aloha tsika fa mbola miandry izay fandaminana avana fitondram-panjakana hoe efa milamina ve sa manao antsika. Tsy anisan'ireo nahazo tsena morany eny amin'ity commune ity. Tsy mahatsiaro maty antoka nefa ny mponina eny satria mavita azy ireo tsara ny vokatra izay niakatra. Dia mbola voakajy tsara mihitsy ao anatin'izay le hoe fahavitatena ny Ambotrimanjaka ao anatin'ny vary zay satria efa noteneniko tamin'ny fotoana ny karany vary ny hoe efa natao ny évaluation ny tapamokarana zany dia teo amin'ny 7 tonnes à l'hectare ka raha 7 tonnes à l'hectare ny 80% io limaka be tsy mitantatra io tsy na Ambotrimanjaka. Izay zany raha évaluer na tena mahafe tsara mihitsy ny hoe sady tsy fiakarany vary na hoe izay hoe pénurie-na vary eto Ambotrimanjaka sy manodidina izay. Izany hoe tsy hoe sanatria ny vava mideradera na mirehireo mahavita tena satria mifanampy izay le filozofia Ambotrimanjaka mifanampy izay no tena tiana voa izy neto ny hoe afaka manampy andreo mpiray-tandrazana ny avy any Antananarivo izay nivokabary Ambotrimanjaka tamin'ity arisorana an'Andriamanitra. Fananao fidinana ifotony androany ny ben'ny tanàna ao amin'ny commune ambanivohitra Ambotrimanjaka tanjona ny fanaraha-maso amin'ny mety ho fisiany fanararotana ho fampiakarana ny vidin'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Mbola Germaine Mbs Alarobia sy Mathieu Princy hatrany mitatitra ny andindinina izay. Na dia eo aza ny fananan'ireo mponina etsy Ambotrimanjaka ny varigasy izay vokatra teny an-tanimbary dia misy ny sonjoray loasa ka tsy ilozana izay mamarara nandray fepetra entitra arak'izany ny ben'ny tanàna mba ho fanaraha-maso ny mety ho fanararotana inina atao. Dimanjato zao ny kapoka ny vary teo dia niakatra roapolo dimanjato dia dimapolo dimanjato izany zao amin'izao tsy dia misy sekarina be ihany aloha ilay tena tenena satria ny tanina ihany zany ny olona tantaratin'ny commune Ambotrimanjaka resaka fivarotana vary fa misy ihany zany tena hoe mampiakatra miompampana ny vidim-bary amin'ny fotoana tsy fahitana an'izy ireny zany dia izany hoe fiezina ihany zany vidim-bary dia izay hoe ny ben'ny tanàna sy ny ekipa zany dia isan'andro anandro tsy maintsy mijery ny eny an-tsena eny satria midy amin'ny 12 moa zany ny tsena dia izay no ezahanay hoe manahoana ny fiezana manahoana ny fisian'entana manahoana ny vidin'entana indrindra moa zany ny vary fa tahaka ny vahoaka rehetrarehetra ihany ny grossiste sy ny mpanana moa amin'izao vanim-potoana tahaka an'izao dia le manao sitrana kely le manararotra kely le mampakatra kely izay fotsiny fa raha varina Ambotrimanjaka sy lanina Ambotrimanjaka talohan'ny déclaration ny président filoham-pirenena nge hoe misy cas positif ana coronavirus amin'izay ta Madagasikara dia mbola normal tsara vidin'entana fa taoriana iny alatsina iny zany dia nahitana fiakarana vidin'entana zany hoe naizanona zany ny alatsina iny zany zay dia niezaka ny tetin'ny fokotany rehetra mba nanentana ny mpivarotra hoe azy akarina fa vahoakantsika ihany reo raha maty mantreta. Lafim-baovao hafa kosa dia saika nitobaka eran'ny tanàna mihitsy ireo ravitsara sy ny kininimpotsy ary ny ravin-dravina samihafa ampiasain'ny malagasy anaovana ny tambavy na ny evoka. Saika ahitana izany avokoa ny toerana jiaby izay nalehany noro fitiavana sy tokona marolahy androany. 10 ariary no miakatra ny vidin'ny fehiray amin'ny ravitsara sy ny kininimpotsy eny an-tsena. Tsy ny olon-dehibe ihany no mitady vola amin'ny fivarotana io karazana zava-maniry io fa hatramin'ny ankizy ihany koa. Tsy dia mahalafo firy fa rehefa mahalafo kely dia izay fotsiny. Mipetraka amin'ny ray aman-dreny. Ie, tsy ampy ny vola aloha. Sy izao mba vata manampy ny mamanay.
Any Jamanal. Tsy dia misy mividy. Miaraka ny zokona fotsiny. Ny aina samy'le zavatra namidiko zany fanasitranana sy ny tsy fantatro tsony zany zay any amin'izay tokantrano tsirairay azy mba nividy azy sy nandray azy. Mandeha zao ny tselana ravitsara amin'izao satria le olona zany mahafantatra hoe les gels désinfectants zany alaina avy amin'ny ravitsara. Zay zany mampandeha an'ilay izy dia antsika moa ady gasy zany dia ino no fanaovana gasy azy. Ifandrombany olona ny ravitsara sy ny kininimpotsy raha mihoatra amin'ny tapimbava sy ny akora fanadiovana tanana amin'ny mahazava-maniry natoraly azy. Ny petraka mpividy aloha dia ny ravikazo satria tia no tsapa zany fa mba hoe fiarovana aingana amin'izao aretana mahazo amintsika izao. Masita, azotsona dia voana atao rano fotsona. Ankoatra ireo lasa bizina ihany koa amin'izao ny fivarotana sy ny fanamboarana ny tapimbava vita malagasy. Tony zany alaina dia amidy fotsiny izay ihany manamboatra anazy. Mitovy amin'ny any amin'ny farmasia satria ny farmasia raha mivarotra 2 ariary koa ohatran'izao hoe afaka sasana fa savony nosy ihany ny afaka anasana anazy fa tsy azo sasana savony hafa mba hoe ao tsara le fanajana an'ilay fahasalamana zany. Ny ao mascarena ao le vidin-damba no lafolafo kely. Eo any ao mascarena angamba ny eo amin'ny 20 000 eo. Fa mandritra n'izao fotoana ny confinement na ny fihiboana izao dia mbola taratra ny fahantrano ny malagasy ny zava-misy eny an-tsena jiaby eny araka ny vaovao nangon'ny Asin'Andriamalala sy Tokramarla izay nanao fidinana ifotony teny amin'ny tsena ny petite vitesse androany. Araka izao hitantsika izao mitatao vovonana zao ny ora itenenanay ety Tsaralana ihany koa no misy anay amin'izao fotoana izao amin'izao mitatao vovonana izao zany dia tahaka ny andavanandro ny zava-misy aty amin'ny Analakely sy ny manodidina indrindra moa zany ato anatin'ity tsenan'ny petite vitesse ity raha ny fanadihadiana izay nataonay tamin'ny dia tsy maintsy mivarotra izy ireo noho ny fahasahiranana tsy afaka manatanteraka izay hoe fihiboana ao anatin'ny trano izay zareo noho ny tsy fananam-bola sy ny fahasahiranana ihany koa etsy andany ihany koa manko iaraha malala fa ny akamaroan'ny malagasy dia sakafo hohanina androany tedavina androany araka izay zany dia tsy misy ny eo am-pelantanan'ny malagasy saika ny akamaroan'ny malagasy mihitsy moa zany anatanterahana izay fihiboana ao anatin'ny trano izay andeha raha tsika faneho-kevitry ny olona sendranay ireto. Fantatra hoe tsy azo atao nefa tsy manana sakafo ny zanakay dia mivoaka ihany izay mba mitaditady kely varotana satria sase zany ny amidinay dia tsisy azo amidy zao le sase dia namen'olona mba etohana antony izay dia mivarotra zay zao vao nanao afaka mivarotra dia mbola tsy mivoaka mihitsy ny loha izay raha tsy androany. Za zao vao hatrany Anosizato nakaty dia vao anakevatra izay lafo manaraka fa za efa tsy manantonantona olona fa mba manalavitra fotsiny dia rehefa mividy le olona zany dia atolotra ohatra zao dia izy fotsiny no mankan'io fanasoavina nandeha tongotra niala tamin'ny valo tany an-trano mandeha tongotra mody. Fa vaovao anisan'ny nanaitra ny mpanara-baovao maneran-tany ny momba ny Prince Charles any Angleterre. Ny gazety iray any an-toerana no namoaka ity vaovao voalohany ity. Asin'Andriamalala sy Tokramarla. Anisan'ny olona tratran'ny Covid-19 ihany koa ny Prince Charles any Angleterre. Manam-porofo tokoa izao fa tsy mifidy olona ity valana retina ity, tsy araka ny feo inina ely. Ny vadiny Camilla kosa dia tsy nahitana ity areti-mandoza ity raha nambaran'ny gazety britanika iray omaly. Natoka-monina ao amin'ny Château de Balmoral any Ekosy izy rehefa vita ny fitiliana natao taminy. Tsy aivina fa raika amin'ny 70 taona izao ity prince ity no tratran'izao coronavirus izao. Raha ny voalaza ny fianakavian'ity prince ity hatrany dia tsy misy ahinana treto ny fahasalamany sy ny ainy satria mbola navita asa vatana izy toy ny fanaony isan'andro andro vitsy mialohan'ny izao nalalàna fa voan'ny coronavirus izao izy. Eranakeo ny vaovaontsika tamin'ity niany ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany metraka ny veloma sampy tsara mandrapitafa ho amintsika jiaby ny tenako amin'ny manaraka indray.